Ni fifoana sigara eo anoloan'ny zaza dia mampiefiko zaza io amin'ny vokatra simika poizina anarivo mahafaty hita ao anatin'ny serotsigara toy ny gaz karbonika ny sianura izay mahatonga aretimandoza indrindra ho an'ny zaza mievoka ny serotsigara ny hafa toy ny totongan-dronono na nana ao anaty sofina ny aretin'ny taovam-pisefona. Ny sigara sy ny setroka aterany dia manimba ny fiainanao sy ny fahasalamanao ary ny fahasalaman'ny zanakao. Koa atandremo fa mamono mahafaty ny sigara.